des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolei, toujours meilleur. Baolei vous présente Viva Événement. Tunga soit on a tenu viva événement à Manatchani, Araba, Otikerich, et nous sommes à Sensike Yanku, et nous sommes à Jamfer, et nous sommes à Lamabau, et nous sommes à Izao, et si Angel, avec Chanda, et Chan, on a tenu, et Dindin, et Nian Simprien Babau, avec Chansik, et Changa Pierre Moun, et Tena Mampalayel, et nous avons fait Sikian, et Fampala Lamabau, et nous Izao, et Zazairai, et Sit, et Numka, ou Malariv, et nous Hita Fat, et Juan, et Fat, et Sinisi, Lou Insuni, Nisina Napak, ni luan yu hazaz, vau dim tona munza yu tuman ari tuluk, ni aniru jaya manjen, inna marnan zavanis, ari seril nunanu fanagadin. Ni nina itzu enten amtikan saj, razana tzimis luan iti manjan panjin iti, itin saj ni izmbulavel, zaza takan zazarej, dim toni nezira, tak izon tantaran. Tatazis lewe nisin tsir san tatazis le nisin naka zan tatena mak Eta on penarana nanatsinen teo rehefa avy nianatra nizera un kafatsiaina un naka tany andakilasy afatsipaka azy atr'izay olona izay nitondra azy tany amin'ny toerana tsy fantatra nanomboka tamin'ny efatra ora sasany hariva no tsy hity nizera tanany taninay tao misy de hoe izy nytantara hoe nisy olona fantatry ny dadany teo Tu veux t'aimer faire ton tata na va faire ça comme tu viens ton va tu viens mettre un tam taxi à te sert na ton gasto tana na ve tati a se fait la sanoula na taxi na sira. Na numpe que tu nous cite ils en disent nizera. Tu na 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 va va ouintun jaya manjen. Iti nous rend terakaz. Unt la tajan mas. Luz et mista akti. Ou malheri va tuk nous tamni en nour. Tanem bat lampkeli. Kilometre chamaj mialan chan funina ni simifianaran. Enu na itana ni nizera e favata na mangatsiki. Dino ni tunga munu maliariva, dini hita tahane ane ambatlampi mafusi ane kaiki ni laniera zan no tana fatan. Di tunga tan mo zani zi ya, di fatsita sun luane. Ny olona moa izany tany fokon' olona nefa satria raha matoa be fa manzoko nandeha hilakitay tany anatin'ny ala sape io no nahita azy vatana mangatsiaka tsy nisy lohany intsony raha ny fanazavana azo avy amin'ny olona nanatry maso nisy nanapakatra amin'ny tendany iray manontolo mihitsy izy ozy izy fa aty amin'ny le izy avy anasamosany navindran'zareo any akaikiny lanera io izany fa mbola atao costa de teo zany zay de ohatra ny ananakely efa ahona moa ny atao costa ohatr'izao ohatr'zao kanefa moa le izy a efa hitan'zareo zany le zavatra efa tsy nety a de zareo zany sy afaka nylaza direkta tagnamo fa efa nisy any zany napilaza hoe maty izy de tsy hita ho no ny lohany de hatran'izao moa zay a mbola tsy mahita ny marina kokoa momba an'izay lohan'le zaza zay fa efa nisy polisy zany miara-masa mivadika eny amin'ny primatira no nanao resersa manodidina ny apartie rehetrarehetra zany inona ny zavanisy natao inona ny lohan'nizera tsy misy mahavaly io fanontaniana io fianakaviana tsotra tahaka ny fianakaviana rehetra ety sonyerany ety ity fianakaviana ity ny atoandro teo no niala teto ambohitra ny razana hiazo an'ny vohipeny any no apetraka ny vata mangatsiaka nizera manoloana iny hatranga mampalahelo iny moa dia toyna ny eny amin'ny fokontany soneranina iray manontolo mihitsy tsy vitany vonon'olona fotsiny ihany fafeno abibiny no nanaovana ny famonoana iny zazavavikely iny mbola hiarisarelatra any no mitondra amintsika ny fanajadiana tanàny iray manontolo mihitsy eto no miombona alahelo mpiaramonina mpiraivodirindrina tonga eto daholo miaraory tsy rary ny intsony ny lozana azo ity zazavavikely zanaky ny tanàny ity Ketraketraka mety koa hoe misy alahelo ny sasany ohatra mivozavoza ny fanjakana vozavoza ny fanjakana de ny zavatra mitranga matombola ny malagasy voalohany zay faharoa
ny malagasy fa raha saina koa satria very ny kolontsaina. Tsy fifanarana takinina ny navitanana nalahin'olona aina zazakely takizao, miariary miabibiana, tsy misy vidiny ntsony ny aina, very reo sotoavina mandala ny fihavanana. Kizy moa ilay ohatra hoe maiso ny anaovana anazy, maiso hoe mba hisy raha mivoaka aminy, nefa keo tenen'olo hoe tsisy raha mihisy na mitoerana agnampitrahany anazy. De zay zany tena tsy azoko hoe nahoakory zany tena fandehany. Na tantara mampalahelo amin'ny fiainana mahamalagasy mihitsy zany, zavatra tsy tokony ho hisy, zavatra tsy tokony hatao, nefa jereo vozona aveo ny tapahana hiafara amin'ny hoe fanetetika zany ny malagasy. Alahelo ny anyreto fianakaviana sponiny antsoany rano reto, alahelo saingy miara-tezerana ihany koa, nefa inona ny marina, iza ny navidy ity lozana azo ny zanak'izy ireo ity? Lafim-baovao afatateraka kosa vaovao farany mikasika ny filoha teo aloha ravalomanana masika mbola ao antsiranana izy tamin'ny enin'ora sasany hariva teo, efa afaka nitsidika azy raha teo ny vady aman-janany. Misy ihany koa nefa ny vaovao maro-potitra voaray milaza fa mety hiala ao antsiranana amin'n'ity alina ity, ity filoha teo aloha ity any Swaziland no mety andefa fasanazy miainga avy atsy nosy be i Swaziland no firenena nanaiky ny andray azy Marine. Fa raisina ampitandremana ihany ny vaovao tahaka izany satria tena manahirana ny mikaroka sy mitady ny vaovao mikasika ity raharaha ravalomanana marika ity. Fa atreto dia any antsiranana arak'izany ao amin'ny toby miaramila no fantatra fa hitazomana ny filoha ravalomanana marika. Ny filoha teo aloha ravalomanana marika mbola miroroasaina ihany koa, nefa ireo mpanara-baovao ankehitriny no ny tsy fitovian'ny filazan'ireo gazety mivoaka isan'andro mahakasika indrindra izay toerana hitazomana ny filoha teo aloha ravalomanana marika izay. Arantsika ny fanatadiny. Tsy mbola nisy ny fanambarana ofisialy avy amin'ny fitondram-panjakana amin'izay toerana hitazonana andravalomanana any antsiranana ao amin'ny Amirote no lazain'ny ankamaroany ireo gazety fa misy azy amin'izao fotoana. Maro amin'ireo gazety ihany kosa nefa no misalasala amin'ny fahamarinany vaovao io. Ho an'ireo mpanaraka ny vaovao ny fianam-pirenena nefa dia izay lazain'ny gazety sy tele ihany no marina. Tsy fantatra izay tena misy anazy amin'izao ko satria ilay gazety samy milaza ny filazany daholo. Tena marina zao raha ny eritreto, tsy any miaramila izyko loha zany hoe arakaraka le gazety zany nita hoe misy miteny ana ana dego ohatra zany efa tsy fantatra zay efa marinana. Mino hoe any dego io marina izy fa ve gazety tsirena tetsy zany io gazety aloha no ahitako aiza aiza izy naza fa tsy maintsy version officiel aloha no inona fantaniana mipetraka izany zao dia atao ahoana i marika ravalomanana. Tsotra ny valiteniny mpanara-baovao, tokony isy ny fifampiresahana eo amin'ny mpomba azy sy ny filoham-pirenena ankehitriny, ary tokony tsy ho adino ihany koa ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena. Inona ny tokony hapetraka aminy? Ahoana ny nahatongavany teto? Ahoana ny tonga dia hoe tsy hitako izany zay nahatongavany teto, hoe ahoana ny fomba nahatongavany teto Madagasikara? Hoe averina ny fitsarana angamba zay angamba ny hitako hoe mety. Zay angamany azoko hitako hoe azoko lazaina zany tena marina. Fampiresaka nefa ampiarina ny lalàna, fampiresaka amin'ny fomba ampiarana ny lalàna. Ndre tsy tokony hisy fahakahalana le izy a fa tena lahalana fotsa zao ny lalàna. Aritra hatramin'ny rovina ary ny solika hitondrana ravalomanana mitsangatsangana hiteteny Madagasikara. Raha ny fantatra aza dia mbola nysahiran-tsaina ny fitondram-panjakana amin'ny anaovana marina ny filoha teo aloha. Ny ministry ny fambolena avy amin'ny ankolafy ravalomanana izay mbola nampanantsoana maiky eny avoloha ny maraina teo. Any antsiranana kosa raha nilamina amin'ny ankapobeny ny tontolo andro amin'ny androany dia manomboka tsy misy tsy miresaka ity fa tongavan'ny filoha teo aloha ity any an-toerana ny tolakandro teo. Misy ampahany amin'ny roaponina no tsy manaiky ny hitazonana azy ao an-toerana. Olontsotra tsy manaiky no maneho amintsika ny heviny hoenontsika vetrany izay fanehon-kevitra avy any antsiranana izay. Ataonay ty problème jiaby fa misy malalefa ty koa zay hempoka amponosa mandeha agny fa tsy lainay tia degoy lay ty fa tsisy raha tsy
Ramanjara ne tiu kare ko de kurton zeti ya tanam na ruanfo ara no ku preda na ni mo tsale fano ne tiu ne sepet ko lotan tan na ruan Masik arakzany izay fanehokevitra nentin'ny mponina antsiranana izay tsy manaiky ny tazonana ny filoha teo aloha any an-toerana ireo mponina any antsiranana fa inona ny tena marina iza no mandainga eto amintsika very ny rehetra saika nanao fanambarana avokoa ireo masovo sy ny sadek nambaran'andriamatoa Ravalomanana fa nanampy azy tamin'ny fidirany teto Madagasikara fa tsy mankasitraka ny fanambarana ana izay anataony ity farany iza no mandainga fiatsarambela tsy diplomatika ve no misy sa ny alan'ireo vondrona nanoana azy ny filoha teo aloha tsy fantatra intsony izay tena marina arantsika ny fanadidiny ny vondrona afrikana no nanomboka andara ny atoandro teo na tonga fanambarana ny vondrona afrikana taratasy nosoniavin'ny docteur Rankosa Zanadlamini Zuma amin'ny anaran'ny komisiona ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana ny vondrona afrikana manankina mafy ny resaka nataona Valomanana teny faravohitra ny komisiona dia milaza fa tsy nisy fifampidiniana na tamin'ny tomponandraikim-panjakana malagasy na tamin'ny sadek ny fodin'ny filoha teo aloha marika Ravalomanana ny filohan'ny komisiona dia malahelo tamin'ny resaka nataon'ny filoha teo aloha marika Ravalomanana tamin'ny mpanao gazety fotoana vitsy taorian'ny natongavany tsy eken'ny komisiona ary elohiny ny fanambarana nataon'ny filoha Ravalomanana fanambarana izay manimba ny rafitra efa mijoro eto Madagasikara nahazo doka avy amin'ny afrikana mihitsy aza ny filoha ankehitriny taorianan'ny afrikana dia nanampy any koa ny amerikana nanameloka ny zavanisy ny vondrona eropeana iza no milaza ny marina ity ny resaka nataon'ny filoha teo aloha nanampy azy tamin'izao fodiny tampoka izao hoy ny fanambarana ny fianakaviam-be iraisam-pirenena satria zareo a samy ny ezaka daoly ataonao aterinay nyresaka tamin'ny président kikuete tamin'ny tanzania dia nyresaka tamin'ny tao amin'ny afrika tsimo venisia dia ozy ny tao hoe tenao mpandaminana zay a fa mbola mila fotoana izy dia nyresaka tamin'ny amerikana dia laza hoe miazona ny teninay zay fa miantso aho président keler a tokony ionotsika fa zay a tsy misaraka aminao mihitsy zay ary anao fantatrainy ndesaka tamin'ny louis michel tamin'ny lakamisy ndesaka tamin'ny béranger tamin'ny zavatsy maraina hitanareo zasa tsy mitsahatra mihitsy ny fifandraisako tamin'ireo olona venivelany raha Valomanana ve ny mandainga sa ny fianakaviam-be iraisam-pirenena nome tsara velatsy amin'ny fitondrana rajonaly mampianina ny azo antoko tsy te andray andravalomanana any amin'ny tsony ny afrikana tatsimo tsy naomby nytetika famerenana azy indray nokasainy ny fanjakana natao inona ary zany no avy politika andravalomanana marika raha tazonina any amina toerana tsy fantatra izy tsy aio iza ny manao sinema tsy fantatra ihany koa izany ny azo antoko hita tamin'ity raharaha ty fa zazavao eo amin'ny politika ny ekipa ny HVM tsy fantatra intsony arak'izany izay tena marina makasika ny fahatongavan'ny filoha teo aloha Ravalomanana marika teto Madagasikara iny fa fanambarana mitatitra ny fihaonan'ny mpiraikitra raha amerikana tamin'ny tomponandraikim-panjakana no navoakan'ny masovon'ny Etats-Unis fanambarana izay milaza fotsiny ny fanohanan'ny fitondram-panjakana voafidim-bahoaka sady tsy nandiso ihany koa no tsy nanamarina ny resaka mandeha ny amin'ny mety ho fanampin'ny fanjakana amerikana andravalomanana tamin'ny fiverenany teto Madagasikara fa sambany no ny lobava makasika iny raharaha Ravalomanana iny ny prime ministra fanambarana tsy misy afa tamin'izay nataon'ny filohan'ny repoblika no nataony miezaka ny miaro ny tenany ihany koa I kolo roger nambarany fa ny aona tamin'ny fianakaviana Ravalomanana izy androany ary nilaza tamin'izy ireo fa salama tsara ity filoha teo aloha ity fanadadiny manomboka miantefany amin'ny kolo roze ny fanankianana tamin'ny raharaha Ravalomanana ny tsy nahafehezany ny sisytany ka natafety tantsokosoko ny filoha teo aloha teto Madagasikara nivoaka tamin'ny fahanginana izy androany
efa teny atopoko efa resaka aminy efa niteny azy niteny aminy fa salama tsara andriamatoa Ravalomanana any amin'ny toerana misy azy toerana mendrika azy tena toerana liberté mihitsy izy ao anatin'ny tranony a ary afaka mandray ny fianakaviany dia ity faravohatra no nisy fionanio tamin'ny raiky ambin'ny folo atoandro ora maromaro tao aorianan'io no niainga ny azo ny anavaratra misy any marika Ravalomanana no vady aman-janany ijery amangy sy hitsidika azy fanitsangana androany ny vondrona miaro ny safidim-bahoaka sy ny ara-dalàna hanany vovonan'ny MSA tazanana natevin-daharana ity vovonana aza miaro ny sezany iradionary mampianina ity ireo mpanao politika izay fatra-pamadika palitao nilaza izy ireo fa tsy noho Ravalomanana no antonin'ny fivondronana nefa dia mifanohitra amin'izany no misy ary ny aiky ireo mpikambana sasany no lavany avy amin'ny hery vaovao an'i Madagasikara ihany koa fa ilay fifanarahan'ny efatra ambin'ny folo oktobra ireo mivondrona ireo raha toka ny fahadimy ambin'ny folo ny volana oktobra no hanatanterahana ny fampahafantarana amin'ny fomba ofisialy ity vovonana MSA ity fanampanazavana tsy vahoana izy ity ary tsy iraka avizy na amin'iza na amin'iza fa zay manaka mpanao politika eto Madagasikara na dia tsy tian'ny olona aza mifampalala telefônina daholo ary eto Madagasikara fa teto Antananarivo za raha hitareo zavatra hoe era ny faritra roa amby roapolo eto Madagasikara vonona hijoro hiaro ny safidim-bahoaka tsy ady aman'olona fa kosa miteny kosa hoe ampy zay ny fanakorontanana ampy zay ny ady lahy politika fa anao hijoro safidim-bahoaka zay te hitondra fanjakana miandrasa fizikanana manaraka na zaza tsy lany depute teo tsy mitabatabo andreo fa mety ombany senatera amin'ny heritaona zay abesi zay fanaovana politika masaia misedra fifidiana na fa aza miaja manantena korotana foana fa ampy zay fampitarina ny firenena malagasy koa lao fa fantatra ihany koa fa rampitso no anao ny fianianany ireo mpikambana fanampiny novidin'ny antenimeram-pirenena andrafitra ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenany lafim-baovao hafa kosa manoloana ny raharaham-pirenena mafampanina eto amintsika dia mitohy kosa ny asa sosialin'ireo solombavahoaka mapara amin'izao fotoan'izao na vita ny adidiny tamin'ny fanampinana ny mpianatra ny ray aman-dreny mpianatra ary ihany koa ireo mpampianatra ny solombavam-bahoaka voafidy tany Manoro sy tany Antsiranana manakaiky ny vahoaka ny ezaka nanampy sy nitondra fanale fana ny vesatry ny fidiran'ny mpianatra ireto solombavam-bahoaka mapara ireto arantsika ny fanadiadiny solombavam-bahoaka vehivavy roa avy amin'ny vondrona mapara tany Antsiranana sy tany Manoro namita ny didiny fanampiana ho amin'ny fidiran'ny mpianatra ny teto Manoro manokana fandraisana tsotra kanefa misy lanjany lehibe ho an'ireto mponina ireto no nandraisana solombavam-bahoaka Irma izy izay ny safidy mihitsy ireo tena any ambanivohitra izay lazaina matetika fa lavitra andriny saiky akaiky ny fonony solombavam-bahoaka ny mapara tsy manadino anareo izay solombavam-bahoaka sy ny mapara hoy ny nambarany nagnano an'izao zany zeea nitaraigna tamin'ny olo maventintsika teo aloha zay filohan'ny teteza mihitsy andrinirena rajoelna hoe a président tsy todiny rangahy napetrakytsika io a ny vavany zakeny tamin'ny vahoaka igny ka ino anina fa mijaly vahoaka tao dia izy zany a nagnampene nagnomea fanampianane hoe ho any zay ny mpampianatra fram tsy subventionne ny fanjakana na kahie zany akao io a i kahie io zany a kahie tsy hoe raha fatotra be fa dia hoe araka ny voalaza zegny hoe voatsirambin'ny tagnana hoe zegny bitika tampelantanany madame député sy filohan'ny teteza mitandrinirena rajoela zany isan'ny nampanantenaina tahaka ireo ray aman-dreny mpianatra rehetra nanerana ny nosiny tsy amin'ny andoavam-bolo amin'ny fidirany amin'ny EPP ireto ray aman-dreny mpianatra ireto fampatokisana zay tsy tanteraky ny fanjakana ny teto Antsiranana ihany koa
misy olombavoka Jocelyne naraky ny niantsony ny vahoaka azy aty anao nitondra ny fanampiana avy amin'ny vondrona mapary fanampiana zay nitondrana afatra ihany ko avy amin'ny filoampanorona ity vondrona ity manakaiky ny vahoaka ary eo an-trany amin'ny fotoana rehetra indrindra amin'ny fotoana mahasarotra ny lafiny sosialy tahaka izao iaraka isalahy hampianatra ny zanakatsika haneo ny fitiavantsika ny taranakatsika mba ho avy ity madagasikarantsika afaliana no nandraisan'ny rehetra ny fanampiana avy amin'ny mapary fanampiana izay tena nanalefaka ihany koa ny volamiala ampaosiny ray aman-dreny amin'izao fidirany mpianatra izao Tonga soa tao anatin'ny tapany faharoa amin'ny viva événement vaovaon'ny makasika ny fampianarana no hanokafantsika ny tapany faharoa notanterina tamintsika teny ampiandohan'ny fampahalalam-baovao ny makasika ilay zazavavikely izay nisy anaky teo am-bavahadin'ny fianarany ary maty no tapahan-doha vokatra ireny trangana fakana ankeriny ireny sy trangana fangalaran zaza ihany koa dia hananjary nanamafy ny fepetra momba ny fitsenana sy fakanina ny mpianatra ireo sekoly miamalina ihany koa moa ireo ray aman-dreny mpianatra ao anatin'izay fanadiadinina hoentiny anaisoa sy ivranel mifarana ny tapakandro maraina mahery telopolo minitra ny amin'nyraika ambin'ny folo tonga ny ora firavana ny mpampianatra ny mitaritalàna ny ankizy mpianatra mitandahatra amonjy ny ray aman-dreny tak izao an-trano no atao isan'andro inarina ankizy dia ampidinarina ankizy aho dia indray mandeha ny teniny anarany ao dia zay vao avoakana y ary anatiny ery mihitsiny dia efa tsy avoaka ty avelana izany eto ivelany efa mitangorina tak izao ihany koa ny ray aman-dreny isan'ireo ray aman-dreny mailo sy tsy maintsy makanazanany isan'andro itovo tonga ora ray mialony ray mpianakaviany rehefa hitsenanjanany lahy fisoroana no antony sécurité ho an'le mpianatra e zay ny antony itsenako anazy isan'andro dia sady amin'izay koa moa izy malahelo andray aman-dreny dia tsy maintsy na zana nyvadiko maka anazy tsy vitsy ny ray aman-dreny toanytovo mitsena isan'andro mizanany tatao anatin'iray volana izay nisesesy ny alatsasa teto andreny vohitra farany teo ilay zazavavy kely nisy nakan-keriny ary hita fa tety sony rano tranga izay manosika ndray aman-dreny anara-maso tsara ny ankizy lao sécurité zany raha lesaka ato satria hitanao tsy homeny mihitsy raha tsy olona hoe io mpakazy satria hitanao raha hoe ty olona rehetrarehetra ty miaraka anazy ahoana zay mihitsy ny anay ety an-tsekoly tsy niovany fepetra tsy maintsy ndray aman-dreny na olompantatra no mitsena ny mpianatra ny ankamaroan'ny sekoly izay efa mahafantatra ndray aman-dreny mpianatra ao aminy manodidina izay fakanina mpianatra izay hatrany dia manjary hobizina ihany koa ny fitsenana mpianatra indrindra eto andrenivohitra amin'izao tsy fisiana asa izao manararoatra ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny any ampiasana ny olona sasany manolotena ho paka mpianatra paka ny zanak'izy ireo ny tanora tsy anasa no betsaka mirotsaka ao anatin'ity sehatra fitsenana mpianatra ity mbola ianaisosy ivranelatra no mitondra amintsika ny fanadiadiny ambavahadin'ny sekoly tahaka izao saika isan'andro no tena hitana ny fanomezan-tsoa tovolavao eritrerony hitsena mpianatra tahaka ny rehetra izy saingy ny mampiavaka azy sady zanany no tsy zandriny izany hoe tsy fianakaviany no hotsenainy mpikarama ny tovolahy mpikarama mitsena zanak'olona hitanao le fiainana zany amin'izao efa tsy dia efa sarotsarotra dia zara ary mbo mahita hoe mboatra zany anampianan'le hitana anampiana an'le vola hitana na fiaina olona mahatoka azy nomendrana ny fanomezan-tsoa antongotra no hitondran'ireo ankizy tsenainy mody raha tsy lavitry ny sekoly ny toeram-pianarana mbola mpikarama mitsena mpianatra ihany saingy mampiasa fitaovana manokana mampiasa fiara ny mpamily taxi tahaka ity iray mpianakaviany ity vitry vitry angambany raha tsy hoe olompantatra angany na hoe zanakavana ohatran'izay dia zay fa le olona manao hoe manao abonnement fotsiny hoe tonga manatona anao ireny izy fa tsy dia misy manao an'ireny tso tatoato nefa no nitahotra dia ny avitsy ireo ray aman-dreny mametraka fitokisana amin'n'olo-kafa momba ny fitsenananjanany
ny fahamaroan'ireo fakarakerina sy alajaza no antony. Misy afidy ny andovola fanampina ao an-tsekoly noho izay ny ray aman-dreny hitazonana sekoly anjanandray sendra olana. Mila malina, mila mitandrina arak'izany isika ianareo ray aman-dreny rehetra amin'izay fitsenana sy fakana ny mpianatra ny an-tsekoly izay. Fa nikatona nanomboka androany ny fanaratoana amina fary lehibe tsy azo atao intsony ny manarato ho an'ny itasy sy miandry vazo fotoana fanatodizan'ny trondro izao fotoana lalovantsika izao izay no antony ny trondron-dranomamy izay mandalo fotoan-tsarotra ankehitriny tsy tahaka ny teo aloha intsony ny vokatra trondro miakatra eny an-tsena ny hena izay tsy izy. Efa nampanazavana manomboka misy sedra olana amin'izao ny azon-dranomamy eto amintsika tsy maharaka intsony tinady ireo vokatra azon-dranomamy ka miaratsy ny kalitaony. Tsy azo hidovirana intsony ny fanenjanana ny fiarovana sy fandrindrana ny findrandrana ny azon-dranomamy. Fametrahana ny fikatonany jono izay ny amin'ny ranomamy zany efa nanomboka tamin'ny volana septambra iny zany tany amin'ny faritra Vakinakaratra sy Miandry Vazo iny a, ary ny Antananarivo moa zany na Analamanga dia anomboka rapitso fa 5/50 ny volana oktobra. Noraisin'izay fepetra izay zany hiarovana ny fanatodizana sy ny fiterahana ireo trondro ireo mba hahafahana mitrandraka indray zany amin'ny taona manaraka. Efa mandalo fotoatsarotra ny trondron-dranomamy amin'ireo fary lehibe mamatsy ny renivohitra, izay no mazava-dehibe ny fanajanany fotoana fanatodizana takizao. Manoloan'izay anefa tsy mbola tafampita amin'ireo izay misehatra amin'ny jono io mahazava-dehibe ny fanakatonana ny fotoam-panjonoana io. Tsy maintsy mandray fepetra ny mpanara-mason'ny jono manoloan'izay. Ny sazo moa zany dia mazava loatra fa ireo le izay tratra eo ambodi-trondro moa zany fa tsy eo ambodiomby dia alaina daholo zany hogejaina ireo fitaovana izay nampiasana, ohatra nampiasa lakana izy, nampiasa arato izy, dia ireny zany gejaina, ary le trondro raha ohatra ka mbola velona dia averina anaty rano. Izay no sazy izay miatra aminy. Misy ihany koa ny lamoandy izay alohany ireo mpanjono ireo, kely de kely le izy, nefa izay moa no lalàna misy eto amin'ny tany sy ny firenena zany dia izay aloha no ampiarina. Lesoka nefa io sazy maivana io. Mbola misy hatrany ireo izay miny manjono mandritra fikatonan'ny fotoam-panjonoana io ho any Analamanga, Morony Mani, Itasy, Melaka, Vakinakaratra, Rampitso no hikatona ny fotoam-panjonoana ary tsy sokatra izany raha tsy ny 5/50 ny volana desambra ho avy izao. Izay ny mahakasika ny fanazavan'ny ministera fa eny an-tsena kosa efa tena hitantaratra ho an'ireo mpivarotra izay fahasahiranana izay olana izay vao manomboka ho an'ireto mpivarotra trondro ireto, indrindra noho izao fikatonan'ny fanaratoana trondro izao teny an-tsena ny aona tamin'ireo mpivarotra ireo ary izarely. Eto ampiatsanana mihitsy ity renim-pianakaviana ity trondro atao loka hariva no tadiaviny eto. Tsy vaovao amin'ny tsony ny toerana izaky ny manimanina morotsiraka ny vehivavy dia tonga eto mitady azan-drano. Nanahy zany satria ianany aminay tiliara dia ny trondro ny tena misakafonay ihany. Izay fahazarana mihitsy ny zany no mahatonga ny vidi-trondro. Fa ny andron-dranomasina aloha ny tena tiako fa tsy misy ny aty dia voatery tsy maintsy ny vidy an'ity aho. Dia ahoana hoe vidiny amin'izao hoe takatra ihany? Tsy takatra aloha fa tehina ana fa any aminay tsy 40,000 zany kilonty fa mandeha toko. Azo isafidianana tsara ny trondro eto saingy lafolafo. Manin'ny Barthelemy mpivarotra trondro ataonany maro efa manomboka miasarotra mitady ireo trondro tsara sy vaventy. Eto ny faritra andrefana sy Itasiny ny mpamaty trondro azy ireo. Tanay zany dia tsy maintsy hoe miezaka foana izany manao zavatra hoe tsara ohatra zao satria le kilia koa zany ainao ihany raha ohatra hoe izy a efa midinao ray alina, nefa le izy zany mbola ataonao ratsy dia manjary nay anao aza simba le vatra anao sy le masona. Atoato anefa mety mbola hiakatra io vidin'ny trondro io. Atratratra amin'ny 2,000 io fiakaran'ny trondro ranomamy io. Ny fotoam-panjonoana izay efa nisan'ny katina ho an'ireo faritra sasany raha nomboka rapitso kosa ny fikatonana ho an'Antananarivo.
dia izay ihany koa no mamadika antsika amin'ireo maresaka avy any ivelany na herivaika tsy toy nisy hatramin'ny any andohan'ny fihetsiketsehana ho an'ny fahafahana ara-politika no nisy tany Hong Kong ny fifandonana nisy teo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana alina no nisehon'izay fifandonana izay io maraina io kosa olona 10 ny no voasambotra ary mpitandro ny filaminana manodidina ny enina no nafindra toeram-piasana ny nanalan'ny polisy ireo olona rehetra nanakan-dalana tamin'ny alalan'ny totondro matraka sy bomba mandatsadranomaso no niteraka izay savorovoro izay ny atoandro teo sarotsary mpilaminana no manjaka ny antoerana ary atreto dia tsy misy afa-tsy ny fiezahana anakivy ireo mpanao fihetsiketsehana ireo no ataon'ny fitondram-panjakana any Hong Kong tsy mbola misy ny marimaritra iraisana hita eo amin'ny roa totatra amin'izao mbola eo amin'izay maresaka avy any ivelan'izay hatrany manao toy vakana ny fahitana fasana iombonana feno razana ny meksika atreto tsy mbola isan'ireo razana hita anatin'izay fasana izay ny an'ireo mpianatra miisa 3 efapolo tsy hita popoka tany antoerana andro maromaro lasa zao mitoy araka izany ny fanadiadiana sy ny fitaintainan'ireo fianakaviana ireto mpianatra ireto maty savelona ny havan'izy ireo eo no mipetraka ny fanontaniana izay ny an'ny meksika fa mihamafy ny fanafihana taon'ny vovonana iraisam-pirenena manohitra ny vondron'ny jihadista ny firenena silamo any amin'ny tanànan'ny kobane any syria androany fanafihana izay hitahona omby satria ny ato tao anatin'ny ora maromaro ny fandrosoan'ny tafika tany amin'ireo ny tafika ireo vondron'ny firenena silamo omaly isany ireo lohahevitra ny ompanan'ny fiaonan'ireo firenena mivondrona aminatin'ny vovonana manohitra ireo mpampiororo silamo ireo niaraka tamin'ny filoha amerikana Obama ny mahakasika ny fanafihana ny tanànan'ny Kobane ao Syria nazava ny afatry ny filoha aharitra ary hiamafy hatrany ny hetsika ho ataon'ny firenena mikambana ao anatin'izay fanoherana ny fanjakan'ny jihadista silamo any Syria sy any Iraka izay fa ahina ny sinitrangana aretina ebola vaovao 5 ka hatramin'ny iray alina isan-kerinandro manomboka amin'ny fiandohan'ny volana desambra raha mitohy ny fianakio aretinio misy amin'izao fotoana izao omaly nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nataon'ny vondron'ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana no nahafantarana io asalanisa io handrandraina mafy arak'izany ny fiaramientan'ny firenena rehetra manerana izao tontolo izao ao anatin'ny fiadiana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina ebola France 24 mihitatra hatrany ny toerana anjakan'ny ebola any amin'ny tapany atsimon'ny afrika raha nitatitra nataon'ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana omaly nanomboka tamin'ny paritahan'ny aretina tranga miisa 4,700,800 ny voadily ka olona mahery ny 4,000 tamin'ireo ny fanamony ainy any amin'ireo firenena 3 tena voakasika ity aretin'ity dia i Liberia, Sierra Leone sy Guinée tafakatra hatrany amin'ny 50 ka hatrany amin'ny 70 isan-jato ny tahapahafatesany raha ny tombatombany OMS mety mialohan'ny farantsiherinandro ity no hahatafakatra nisanitrangana aretina vaovao voadily hatrany amin'ny 5,000 nokaroanay ny fomba rehetra mampifindro aretina io tanjona ny hahafantatra izany atao anatin'ny 60 mahalalana hoe aiza marina no misy ny fotony efa nilazan'ny favononany andray an-tanan'ireo olona rehetra tratrany io aretina io ny firenena mikambana raha ny fanamariana nataony ity vondrony ity hatrany endrika iray isehon'izany ny fitombon'ny isan'ireo mpiasan'ny fahasalamana avy amina firenena samihafa tonga ny afrika iray amin'ireo fanambogoavana napetraka ny fametrana ny fitoeram-pitsaboana manara-penitra ho an'ireo marary ary amin'ireo firenena rehetra izay voakasiky ny ebola milohan'ny faranty volanty raha teo efa nilaza ny fahavononany andray an-tanana ny fikarakaran'ireo mpiasan'ny fahasalamana izay marary miisa 20 ka hatramin'ny 20 i Royaume-Uni
Miezaka ny manatsara ny lazany, taorin'ny fanakiana isan-karazany azony noho ny fitavozavozany amin'ny fandraisana tanan'ny tsivalana retin-tseraka izany ny OMS. Ezaka mafy, tena mafy anefa ny miandry azy ireo. Atreto, aina ho maro lavitra noho io isana voaka ny vondrona firenena mikambana misahana ny fahasalamana io, anisan'ireo marary an'i Liberia, Sierra Leone sy Guinée. Tapitra tanteraka ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao, isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Aza dinoana rehefa avy eo amin'ny valora Stéphanie no hanarahanao ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay rampitso. Amin'ny roa ambin'ny folo ora sy fahefany kosa ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy manaraka ao anatin'ny midi événement. Ny tenako dia mametraka amintsika rehetra mandra-piona vetivety. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté Viva.